fifaliana indray tompo klasy tompoko vavy no hiarabako anao amin'ity takariva ity ary manasanao ampitiavana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny TRMDM izay nilaza fa tsy ekena ny fanaovana tantely hafadrakotra ny harem-pirenena. Mangataka ny fandraisana andraikitry ny fanjakana izy ireo amin'ny famerenana tanindrazana ny volamena milanja 350 kilao vola ravoavy sy tsisa coutoarson. Tsy ekena ny fanaovana tantely hafadrakotra ny harem-pirenena hoy ny vondron'ny mpanohitra tena rodobeny malagasy ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny TRMDM. Takin'izy ireo ny fandraisana andraikitra ny fanjakana amin'ny famerenana antanindrazana ny volamena milanja 75 kilao izay sarona tany Afrika Atsimo. Malahelo ary makararo fo ny mijery an'izany hoe hay le malagasy ty a tena mahatra eo ambonin'ny ereny amapolo ny amandroapolo ny kilo any amin'ny firenekafa no hita dia mbola mandatra hoe gasy ihany manao an'io ka za dia amin'nylazy e aza atao tantely hafadrakotra na lem-pirenena avereny atao tanindrazana io. Miantso ihany koa ny fandraisana andraikitry ny fanjakana manoloana ny sosialy bahoaka indrindra ny fiakarana miopapana ny vidinetana ilaina andavanandro izay efa mila tsy ho zakany ankamaroan'ny mponina ny fanjifana azy. Dia mandraisa andraikitra indrindrindrindra fa ministry ny commerce fa mitangana be ny vidinetana aza siana fisalasalana e rehefa tsy vita dia aloha mametraka fa mitangana ny vidinetana tena tsy zakan'ny olona tsony ny fahefa nyvidy ka za dia milaza fa ivahoaka io rehefa anao na nykibony dia mandeha ho azy io ary ny fandriam-pahalemana dia zao marina tokoa ny tenin'ny filofa fa manomboka efa miena izy io fa manomboka mba hita to hita sotra efa mba manomboka miena ny resaka fandriam-pahalemana fa raha mbola zao no zavatra miseho zavatra miseho mikasika an'io resaka vitangan'ny PPN sy ny retsaretra io dia mety ho hafahafa iny inge ho any zava-misy dia vokatry ny fahatrana daholo e za zao milaza aminareo itenyny resaka jirama isaorako ny présidentny assemblé fa am'izao fotoana zao adiny valo ny tapaka ny jiro tonga amin'ny fakturanao tsy afaka ao anatin'ny fakturanao ny adiny valo fa mifandohanao foana mifandohanao mihoatra azy dia mba ahoana koa mikasika ny jirama io ahoana io io tsy vitany hoe gadraiko le directera teo aloha iny e ataoko saika tsy vitan'izay io fa zay nanao tsinotsinona nty firenena ty ka zay nanao tsinotsinona nyvahoaka malagasy ka nanao tefa tantely efadrakotra ny harem-pirenena na jiro na inona io na inona na inona tena tokony izakany tokona izakany tena zavatra rehetrarehetra ray manontolo fa io zavatra io matoa mihetsiketsika ohatrany io a efa tsy zakan'ny olona tsony ny zavatra rehetrarehetra ka andriamatoa filoha araka ny teninao hoe andao hiaraka dia hoy amantsy anao ny hoe tsy ekenainy fanakorotanana firenena tsony aloha kanefany rehefa ohatra moa izaka modina tsy hoeny dia fantatrao tsara andeha matofoloha fa zanaky nefa mangoritra kokoa ahako tsy atahotra ny angoro vitsika izany fa tsy maintsy hitsangana ho an'ny fireneko raha ohatra ka modina tsy eny ny feoko. Ny TRMDM izay laza fa mijoro hatrany amin'ny fiarovana ny sosialim-bahoaka. Ny mpikamanao anatin'ny TRMDM dia hanatanteraka fihoanam-be entina andinihana ny raharaham-pirenena ary andraisana fanapaha-kevitra.